tsy haiko nanareo koa mahatsikaritra ohatrana fa maro karazany olo eto ambony tany ity ao samy manana ny fomba fanao ny fomba fisainany misy ny mizaina misy ny tsy misaina misy ny kamla misy ny kamivavy misy ny manome importance amin'ny zavatra tsisy dikany really nigga ye ohatrana tsy manino misy zao zavatra tena tsotra faran'izay tsotra mampatahotra ny olona anankiray dana vonolany dana preto am'izay ny compteur malaky nakay zara oh tsy haiko aloha fa na za koa mety ho tsatsany zavatra ohatsa reny surtout tamin'ny mbola kely be da be ny zavatra natao ora ohatsa ny mamono compteur iny zao inona nintsy olona fa raha ny olona tsotra normal zao za aloha tsy zay tena niadimire olona mahendreto zavatra reto mihitsy tsy haiko ahoana fa tena mahavarina ana ny olona mahavita anazy 30 secondes 20 secondes même 6 secondes franchement aloha za le karazan'olona tena tsy mahavita reny mihitsy na mena 40 secondes na 40 minutes na 40 heures na 40 jours semaine really nigga eny tsy ho haiko mihitsy zany le izy fa misy bandy mahavita fa tsy ampisehoany anao ny naovany azy Mais quelle technique! Avec un connard pareil, on va pouvoir bien déconner. Arrête la drogue! Zajanona zany fa mampatsilo saina rehefa mba nahavita iny koa nefa tena tsy avela simbana mihitsy le izy azaky tian'lay io ataon'la moramora ngana azaky tian'la ty nareo koa ve mahatsikaritra fa rehefa misy an'iny fetifety iny de misy le misotsosotso kely de misy an'le voditavangy iny lasa tantara ohatrany hoe faniliana zany iny zavatra iny inona tsy koa mahagaga de ny situation ohatsy reny tena mba tonga problème be ho an'olona anankiray
kose mazava zany fampiasoana fotsiny ny lisany tsy haiko aloha nareo fa ny mahagaga za raha voatsatry ny zavatsoatra ny reny ny ao an-tsaiko voalohany a Anambady am faranto, anambady am faranto, anambady am faranto. Rehefa vitanao io, ha lamba ty koseria. eka zay zalahy tapitsy ny video iny fa aso zay maratianao commenter-vous partagez-vous tenenao amiko aiza ny partie maritianao na nafinaritra anao tao anatin'ny video keliko iny zay ciao